Amin'ny fifaliana lehibe indray no androsoana totokatranon-tsika eny amin'ny teny io ity tonga amin'ny fampianarana antsika izay mitondra ny larana firy moa izany 20 any amin'ny zao izao. Manonona ny fiarabana antsika rehetra totokatrano izay mihaino sy manaraka ny fampianarana sy ny fandarana dia avy hatranintsika moa dia hariva vavaka hametraka ny fotoana rehetra eo am-pelantanan'ny dada malalako iava sy eo am-pelantanan'ny Ahosoa malala hariva vavaka atsika izany. Voninahitra ho anao dada iava. Misaotra anao indray satria nomenao fahefana sy fotoana indray ampianarana ny teninao hatrany, ampahafantarana ny marina amin'ny olona ambony tany ny amin'ny atao hoe fitsarana. Fa tsy mandeha ny fitsarana raha tsy misy ny teny izay hitsarana. Ary izao teny ampianarinao izao ilay hitsarana izay ambaran'ny Elia, Ziadia Elia. Saotra betsaka dada iava. Fa avy any aminao ny fahefana amin'ny teny manome izao fampianarana sy fanambarana izao. Ianao ny loharano ary tompony izao teny izao. Avy any aminao izao ary tena niainga avy any aminao. Ary nomenao any Ahosoa dia izao ampitondrainao any tenako Ziadia Elia. Saotra betsaka dada iava. Tsy mitsahatra ny misaotra anao tokoa satria soa indrindra ny zavatra nomenao. Tena famonjena, tena fitiavana, saingy indrisy fa tena tsy tiany olona ny miainao an'izany. Kanefa misy voalahatra iainao an'izany. Ary ireo voalahatra ho iainao an'izany ary anisan'ireny ilay ho any amin'ny lanitry ny lanitra ihany koa. Izany izao jerevan'ny Elia zao. Izany izao karohan'ny Elia zao. Ary izany izao andefasana ny teny avy any aminao. Hikaroka an'ireny ary mierina an'ireny anatin'ny fanjakanao masina. Atao mahay mihaino ny teninao amin'ny alalan'ny Elia ny olona dada iava. Amin'ny alalan'ny Ziadia Elia. Mamaliva afaka mandrakariva. Sokafo ny sofin'ireo izay fanao vonjenao. Voninahitra anao dada iava. Amin'ny anaranao Ahosoa. Amen. Tonga amin'ny fotoana antsika izay iarahantsika amin'ity fampianarana ity izany ho anareo izay manaraka amin'ny tele moa izany dia tsy mandeha ny tele amin'izao retenako izao fa misy fahasimbana. Ka ho anareo izany dia efa nanome toromarika foana hoe aleo mizatra jery sy mihaino amin'ny tele internet sy ny radio internet. Izay ny tsara indrindra. Aleo mandeha amin'izay. Satria io sisa no antokana tsy ho mety ho maty. Izay. Izany azo ilazana azy io tsy mety ho maty fa sisa izay dia mety ho maty dia ho sahirana ianao dia ozy ianao ahoana moa izany za tsy mahita ho jerena zany ka dia aleo tsika mijerena amin'ny internet foana ho any amin'ny radio na any amin'ny tele dia any amin'ny internet foana zany manaraka ianao. Izany no azoko itenenana antsika toromarika mialohan'ny rehetrarehetra zany. Hiditra amin'izay tsika zany amin'ny ino moa izany amin'ny votoatin'ny resakantsika hoe atsipin'i Jesosy any amin'ny elo daholo izay mivavaka aminy. Ohatrany hoe ohatra ny hafahafa kosa izany lohateny izany. Mareko fa tsy natokana ao malagasy irery intsony ny teny fa ho an'izao tontolo izao. Ka isaky ny mahita zavatra amin'izay Elia ny mahasoadriavan'ny Ahosoa amin'izay andehanana dia amin'ny alalan'ireny ny voan'ny fampianarana indray izao. Dia taiza moa izany ianao no miteny an'izany. Tany Amerika za farany teo izany izao. Ary vao tonga Maly. Raha amin'ny androany izany tsy haiko izany ny daty androany dia hoe manahoana fa izay ny marina izany. Dia ny amin'ny faritra ny New York iny izay
tamin'ny faritry ny Washington iny zay a nandeha nitory ny teny a nampianatra ny olona ny teny marina ary tao anatin'izay fandehanana izay mihitsy no nahitana hoe tena hafahafa marina ny zava-misy ny amin'ny sary misy zany manerana zao tontolo zao fa tena tsy mety tsony ty zahatra ty raha tsy ampahafantarina ny olona mihitsy ny hoe iza zany Jesosy zany. Zay koa ny asany atao hoe Elia andravanizy andravany Jesosy zay nangalatra ny soratra masina ny Jiosy. Raha Ehosoa tokony tompoina dia novainy Jesosy fotsiny zao ny tao. Raha tokony Iavany tokony tompoina dia nivadika Jehova fotsiny zao. Na hoe Yahvé na hoe Jesoa. Elia tonga ndravan'izay mahitsy be mihitsy ny tenin'ny Elia. Ary mbola avokoa ndravan'izay Andriamanitra tsy izy rehetrarehetra. Fa mbola resaka Jesosy aloha zao. Jesosy Jehova aloha zany zao. Ka atodika amin'ny ampitan-dranomasina moa indrindrandrindra ty teny ty. Ary mandray ny anjarany koa moa zany malagasy eto an-toerana. Fa tena natokana ho any ampitan-dranomasina indrindra fa ny Amerikanina. Tsy ndriko tsara mihitsy indrindra fa ny Amerikanina atodika any aminareo izay milaza fa tena mivavaka tsy tia lalany marina mihitsy nareo dia atodika any aminareo ty teny ty sy rehetra mitovy hevitra aminareo rehetra rehetra zany. Fa tonga Elia hiteny aminareo rehetra rehetra olona ambony tany hoe izay miaraka amin'ny Jesosy dia miombany. Fa i Jesosy mihitsy ny manipy anareo any amin'ny elo tahaka anazy itsipy-makany. Fa mitsipy-makany io Jesosy nareo io. Ohatrany hoe tsy mety kosa ny tenao, mety be mihitsy ny teniko ary marina ny teniko. Nampianatra kosa ny zay firy-taona anganareo navita nanohitra ny fampianarana Ehosoa. Aiza koa moa zareo manohitra an'io zatra tsy possible zany. Marina be ny tenin'ny Elia. Elia tonga tena andrava mihitsy. Fa tsy mandeha ho azy dia reny hoe andrava izy fa tena mandrava izy ary mandeha amin'izay zao ny fandravana. Hoe izay miaraka amin'ny Jesosy dia ho atsipin'i Jesosy any amin'ny elo daholo izay miaraka aminy, izay mivavaka aminy. Ina ny antony mahatonga ny Elia amin'ny teny an'izay? Ziadia Elia. Tsotra ny antony mahatonga ny ziadia Elia amin'ny teny an'izay. Ianareo rehetra rehetra moa tsy niaraka tamin'i Jesosy dia mpanota. Ary tsy azonareo lavina mihitsy izany. Na Amerikana, na Alemana, na Frantsay nareo. Na Anglisy nareo mantsy tena milaza fa tena tompon-daka amin'ny fianarana ty dia izay mihitsy ny andefasana io teny io mankany aminareo mihitsy hoe eny hoe ara ty. Aza manao tora-potsony nareo araka ny tora-po fanaonareo fa rehefa aso ny teny izay milazanareo fa mba tenin'Andriamanitra dia ireo tsika fampiresaka fa nangefa alefaka io dia toero ilay izy ary raha matohitra nareo. Fa ianareo dia milaza fa mpanota daholo nareo. Anananay mihitsy ny rakim-peo nataon'ny mpitondra fivavahana aty Madagasikara. Eny raha fa manerana azy tontolo izao misy efa mandefa teny aty aminay aty koa efa azonay koa ny teny hoe mpanota daholo ny olona fa tsisy an'izany tsy marina, tsisy an'izany hoe marina sy masa zany fa mpanota daholo fa mila mibebaka fotsiny. Zay le hoe tena devolona mpianatra an'izany. Zay le nampianaran'i Jesosy hoe mila mibebaka fotsiny nareo. Avy any amin'ny devolo zany teny zany. Ka raha avy any amin'ny devolo zany dia tsy mety mihitsy nge zany teny ataonareo zany midika an'izany. Teny demony ve ny henonareo sy arahanareo? Fa tsy hitanareo nga ilay tenin'Andriamanitra hoe ho an'izay minimanota dia fatezerana amin'ny rehetra. Nao ka afaka itsika ny tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay Hebreo 10 aloha ny teny. Hebreo 10. Hebreo 10 manaraka tenin'Andriamanitra tsara tsika. Hebreo 10 firy moa zany 26 teny 27 zany no vakitsika ery amin'ny écran ry zany zay Hebreo 10 teny 26 teny 27 no vakitsika ho voninahitry dada Iava sy Ehosoa. Fa raha minimanota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia te minimanota zany dia io ataonareo hoe amin'ny olombelona dia tsy lavorary. Tsy maintsy manota kely ianao, tsy maintsy manota, tsy maintsy manao ny tsy mety ianao fa Andriamanitra mikomprandra zany fa olona ianao fa mila mifonina amin'ny fotsiny anao dia mamany fahotana izy mamela heloka anao izy. Tena devola nge zany teny zany. Avy any amin'ny devola nge zany saina zany. Ary zany ny proof fa
ilay Jesosy ny tomponao dia tena mpanipy anao any amin'ny elo. Atleast zao ny voalaza ny soratra masina ato fa raha niny manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota-intsony fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fahatezerana mirehitra izay andaniny fahavalo rehetra kosa. Mametaka mihitsy izany tenin'Andriamanitra eo hoe fiandrasana mahatahotra nao any olona izay manao fanenina manota reny, zany hoe tsy maintsy manota e. Tena avy any amin'ny devoly izany teny izany. Devoly no nampianatra anao an'izany, ary izay mahatonga anao mitsipy any amin'ny elo. Ka i Jesosy no nampianatra anao an'izany dia ho atsipin'i Jesosy any amin'ny elo ianao fa miomana. Rehefa mpivavaka amin'ny Jesosy rehetrarehetra, Jésus Jesus, dia omany no bagazy fitsipy any amin'ny elo anao. Ohatrany hoe efa vonona be ianao, ka raha ohatra ny vonona be amin'izany ianao dia tokony tsy mankany amin'ny dokotera rehefa marary fa ireto aho. Ary matoa anao tsy mahazaka mamay fa mbola mitsotsoka ny tanana rehefa mirehitra, ireto eo ilay marary ny teny izy. Fa matoa anao mbola mitady fanasitrahana, mbola matahotra mankany amin'ny elo anao. Ary ny fanahinao mihitsy ny matahotra io fa tsy ny vatana anao. Ny vatana anao ma tsy miverina vovoka iny dia tsy mahay ninina, fa ilay fanahinao no marary mahaino izao tenin'ny Eliazy ady azy ao. Ny fanahy no marary rehefa mahaino ny Eliazy ady amin'ny teny sy mampianatra, satria mahafantatra ny fananareo fa io rery ny olona afaka mamonjy anareo eto amin'ity planeta Terre ity, io rery no afaka ny olona tamin'ny fampitana. Dia ity tanomasonareo ity izay sady tsy rarainareo ny tsy hinonareo ny tsy hivakireo loha, izay koa moa tsy mivaky loha aminareo fa ny aza mba maty fotsiny ma. Dia fotsiny efa nomena hoe ny aza mba maty e. Antsika ny mihoana. Ohatrany hoe fa ahoana ny onanay aminao? Tsy misy esaka lavabe fotsiny fa izay fotsiny aza mba maty, fa antsika no mihoana. Tadidinao fotsiny tengo izay rehefa maty ianao dia hoe ohatrany hoe ka izay nge tsy maraha izay maty e. Ka raha matanjaka ianao iza mankany amin'ny dokotera fa matoa mbola makany mbola kely aina ny dikan'izany. Fa izay fotsiny tengo izay fa fitenena ho an'ireto olona milaza fa hoe mbola manantena ny ho any an-danitra izany nefa miaraka amin'ny Jesosy, valiny tsy makany ianao fa makany amin'ny elo. Ary ny fivavahana hitanay mihitsy raha izaho manokana nandinika dia hoe ilay fivavahana, raha tany Amerika izany resahako, ny fivavahana dia tsy fivavahana mihitsy fa façon anankiray na metody anankiray anafenana ny ratsy atao. Izay mihitsy izy satria tena nahita mihitsy izay ny fisolokiana, tena arovana be izany ilay saromody hoe mivavaka nefa ny aratsiana dia tena taky reny mihitsy. Zavatra hitako tany izany. Izay. Ary anisan'ny olona maromaro ny olona taminay tany. Ary nahafantarana an'izany hoe faratampony avonavona hoe nao mahita ianao fa tena tsy marina ny ataonao, voapirofo mihitsy fa tsy izy ilay Jesosy a. Fa dia mamaly fotsiny izao hoe izy io tsy maintsy vonjeny, tsy maintsy vonjony izy. Ka dia komsa fotsiny izy hoe izay tsy maintsy vonjeny izay. Ko raha tsy atao ohatran'izany izy ity. Ary tonga amin'ny teny hoe ho anareo Amerikanina, ho anareo hafafiana rehetrarehetra ankoatra anazy, manana anjara amin'izay koa ny Malagasy, mbola ho avy ny anjaran'ny Frantsay sy ny Alemaina, ho anareo any Inde, ho anareo any Togo, any Comore, ho anareo izay efa lalovan'ny tongotra ny Eliasy iny, mbola ho lalovan'ny rehetrarehetra. Dia efa miteny anareo fa voafitaka. Vous avez été trompé par le diable. Tena ny fitany dia volonareo. Ary izay ilay fampianaranao avy rehefa avy hoe mpiara-miasa amin'ny devoly nge izany Jesosy izany. Mpiara-miasa izany. Ary hiraka mihitsy izany. Hiraka avy any amin'ny devoly izany. Meko anao hoe mifanaporofono. Eto izany tsy misy tsy tezerana fa 2 arivo taona nanaovanareo any Ahosoanay. 2 arivo taona nanaovanareo any dadanay Yafa. Nandefitra tamin'ny adalanareo izy 2 arivo taona. Tapitra amin'ny fandeferana. Mamaly raha ohatra ka mavita mamaly. Ary teny ampiasaina. Teny no meko anareo dia mavalio amin'ny teny koa. Fa rehefa jovalinareo amin'ny teny izy mandini amin'izay, aza mitsangana tsony ho avocat du diable anareo. Aza mitsangana ho mpisolo vavana devoly tsony fa ampy izay. Ampy izay. Tena mampalelo mihitsy nge ny manjoany olombelona, tena tsy ohatsony mihitsy ny efa tena hoe miderelina complètement mihitsy izy fa tsy tia lala nefa izy fa dia ny ataony ihany ny ataony nefa sa dia tena tonga miteny foana hoe verena amin'ny marina. Ao ny amin'ny marina tena izy.
eto mantsy ny teny de hoe fiandrasana matahotra sy fahatezerana amrehetra izy misy teo fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana sy fahatezerana amrehetra zay andaniny fahavalo rehetra kiza moa le fahavalo le mini manota ianareo ke le fahavalon'Andriamanitra ny olona zay manota de mibebaka de efa fahavalon'Andriamanitra zany de volona mpianatra nareo an'izany fa tsy zany no teny soratra masina fa izao izay le zanak'Andriamanitra marina ary madio sy mahitsy ary masina aza manota intsony Jaona 9:1-10 mifanaraka tsara amin'ity boky Hebreo ity Jaona 8:11 oka vetsika zay teny zay Jaona 8:11 izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra zany ary hoy izy tsy misy tompoko de hoy Yahosoa za koa de tsy manameloko anao mandehana ary amin'izao sisa izao de aza manota intsony hitanao zao ny teny nambarany Yahosoa tena manizingizina sy manindry mafy mihitsy hoe aza manota intsony zany hoe tsy mety mihitsy ny manota eo anatrehany io Andriamanitra masina io ary ny anarany de tsy Jesosy zany Yahosoa ny anarany ilay tena Yahosoa ilay niantona teo amin'ny hazo fijaliana nandatsaka ny rano fa tsy Jesosy anao izany io tsy niantona teo zany io fa mpisamboka pisolokiny marina io borofon'izany nareo milaza fa tsy maintsy manota io daholo ny teny izy tsisy lavorary tsisy tanteraka zany fa tsy maintsy manota fa olombelona ihany ianao ka izay le ny tompoinao ka Jesosy nanao an'izany aminao de ianao manaraka an'izany fa ny teny nambaran'io Andriamanitra io milaza hoe fa raha mini manota ianao de fatezerana amrehetra sy fiandrasana matahotra zay amelin'ny fahavalo fatezerana amrehetra hamely anao zany miandry anao ne anakeny miandry anao hoe fa ianao lambolambony le Jesosy miara-miasa amin'ny devoly iny tena marina eo fa tsisy an'izany fa Andriamanitra ny comprendre anao taiza Andriamanitra ny comprendre anareo olombelona raha ny comprendre izy tokony tsy nefa ny safodrano raha ny comprendre izy tokony tsy nefa ny afo nandona Sodoma sy Gomora ary raha ny comprendre izy tokony tsy nefa ny dao zao fahoriana mianjady zao eretinareo fotsiny raha tany resaka tany Amerika la glasy ny latsaka ny lanezy olona 5 maty tany afo nandorany California Los Angeles tao olona maro ane maty potika ny tanànan'olona ohatran'ny 30 latsaka teo ngamba ny olona maty raha tsy diso amin'le vaovao tsisy force nareo olombelona ary tsy manana ny fahefana ampitany ity nareo miananareo efa tonga ny loza ka aza be vava reto za aloha tena mba miteny aza be vava mihitsy tozakay aloha ny teniko zany veto zany teny de manizingizina mihitsy ny aza manota intsony avetsy evakina mihitsy teny Yahosoa hoe ary hoy izy tsy misy tompoko de hoy Yahosoa hoe za koa tsy manameloka anao mandehany fa amin'izao sisa izao zay ny olona tena niona tamin'io Andriamanitra marina io zany de zao ny teny hoe amin'izao sisa izao any moa no miketo zany ianao aza manota intsony izay le tena niantona teo amin'ny hazo fijaliana Yahosoa no anaran'iny iny le ny teny aza manota intsony fa i Jesosy zay mpisandoka ary mpanipy anao any amely kosa de miteny hoe mahazo manota anao fa mibebaka de mamela heloka io Andriamanitra io fa fitiavana izy exploiten'ny olona tena zany hoe devolosaina exploitena daholo ny teny rehetra mandeha Andriamanitra ny fitiavana ka rehefa mivavaka aminazy de mahindra fo izy fitiavana izy fa tsy azonaovana ohatra zany masina izy de tsy azonao tohatra an'izany ny fitiavany tsy azonao tohatra zany fa fanambaninana azy ary zany ataonao zany manambany manina izy miteny hoe aza manota intsony de anao nefa ry manambany anazy hoe tsy maintsy manota ary le Andriamanitra tsy izy mpisandoka Jesosy iny foana sy Jesoa iny ny entinao hitsandohana ny teny marina ny teny izy misy ohatra masina miteny hoe Andriamanitra tsy miheno mpanota ndao atsika aloha hijery amin'izay ny teny hoe reto avy ny ilazana fa mitsipy any amin'ny elana satria tsy miheno anao io Andriamanitra io zay betsika zay teny zay aloha Isaya 5:1-2 ho teny omenana rehetra rehetra ohatran'aiza koa misy Amerikanina miheno anao da iaino izy ary tena tsy maintsy miheno izy na tiany koa na tsy tiany amin'ny fomba malahoana vitanareo iny ihany nanaovako anazy zay ary tsy izy rery ny mihaino fa tsy maintsy miheno daholo ny rehetra rehetra efa mpiomaniko dolodolo na ny frantsay na ny Allemagne ny Amerikanina ny Brezilianina
miomana daholo nareo fa tsy maintsy henonareo ny marina ary tsy maintsy mihaino ny Elia nareo na mety nareo na tsy mety raha anatinareo na sy tianareo tsy maintsy mihaino nareo ary didina mihitsy ny aza ny fananareo ikaroka an'izany Elia zany nareo rehefa ianao mihitsy ny izy vitanareo eny anina ny toyny zany eo a zarery amin'ny mahazarery any zarery zany tokony tsy hiteny fa ny fahasahinay fahasahina araka an'izay naniraka anay iaiavasy eo soana anarany zany natao hoe ny irahany zany Andriamanitra lehibe zany Elia hiteny anareo maneran-tany hoe tsy izy tsony ty ataonareo ty fa rehefa te hiady amin'ny tompony fahamariana io tovy ihany io ataonareo io rehefa eny aminareo ny loza io tsika any ny teny isy atoko fa 5:12 sy ny 2 ino ny tanany avatsy fifa mavonjy ary ny sofiny tsy lalidalovana fahamarina fa niloka reo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo mampiafina ny taviny aminareo ka dia tsy mihaino izy mazava be ke le teny hoe tsy mihaino izy zany le mihaino anareo mpanota ty fa tena mipetraka mihitsy ane zany izy le mihaino anareo mpanota zany amin'izao sary zao satria soratra masina rahantsika mijery teo hoe tsy mihaino mpanota io Andriamanitra io da iza zany hainonareo mba petraka eny lay toko izay andiny teo nareo valoha mba hojerevany olona tsara hoe fa nieloka reo nefitra mampisaraka an'Andriamanitra reo fahotanareo mampiafina ny tavany aminareo ka de tsy mihaino izy tapaka kely hoe tsy mihaino izy leo ampikarokely zao de tsy mihaino izy io Andriamanitra io zany tsy mihaino mpanota zany io la ny andro ianao hivavaka eo la ny andro ianao hitsofoka any amin'ny lalana tsy farehetrarehetra any hoe hivavaka ianao zao fa tsy mihaino anao zany io Andriamanitra io tsy olombelona izy ka anaovanao zany fetsika zany na eo tapenanao ny vola amin'ny masony tena mba mieritrereta ny teny izy tena mime mihitsy ny amin'le olombelona hoe ahoana ary ty ataonareo ty izy amin'azy rehefa manam-bola be anao dia tapinao maso Andriamanitra samia mieritreritra endry mahita loza ka miery ny adala mandrosika voa eny a mananatra sy miteny hoe tsy mampahery ny mampahery akory ny ty teny ty fa zay milaza fa mahery mihitsy ny totina sy tsingidina rehefa mandeha zao tenin'ny Elia zao tsy mampatanjaka ny matanjaka akory ny zay teny zao fa raha miseho matanjaka ny matanjaka mandre ny ty teny ty dia iny koa ny tsingidinany mampitsingidina ny matanjaka zao teny zao ary mandravarava ny miseho mahery zao teny zao aza mba miady amin'izao teny zao fa teny nanamboarana anao ka zay divana io teny io ary ny teny zay meko anao dia tany amin'ny tompony le teny zay namorona anao fitaovana fotsiny zany Elia zany hanamarina ny famarihana satria tonga ny fandravana zao toa zao ka tsy maintsy miteny zay melo ny andravana iza ny andrava ho hitanao eny ihany re tokonge miara hitan'ny maso dia miara ende sofina tahaka nanenesana hoe mirehatra zany Los Angeles zany dia nirehatra izy tsitsinao azo atao fa dia miandro io koa anao tahaka nandrinesana hoe misy avandra be nilatsaka tany Amerika olona 5 maty zafadinitra tsy avandra moa fa neige olona 5 maty dia koatra zay tsy fantatra re ngamonareo tsy manana sécurité aminay ka ahoana anareo no maty ho azy eko zaiko rehefa mandeha ny loza dia tsy voasakanareo ny loza rehefa mandeha ny loza tsy misy herina fahefana afaka manakana ny loza rehefa mandeha zany loza zany nefa izy efa mandeha ary efa mandeha dia efa mipakany aminareo any avelatsika eo aloha ny sary valeva aloha ny tenin'Andriamanitra dia io zany nakay hoe tsy mihaino mpanota io Andriamanitra eo anao dia milaza fa mpanota dia vita ny sasangeny hoe izy koa ne tsy mpanota reto mpiantso Jesosy reto dia hatramin'izay 2 taona nareo nilaza fa mpanota génération manao ahoana teoriana nilaza fa tsy mpanota indray nareo nefa nina mibebanareo foana rehefa makany am-piangonana mifona fa mpanota tsy mendrika Jesosy eo zay zao mpanota tsy mendrika oy ahoana no nilaza an'izany tany am-piangonana tany dia tampotampoka reo milaza hoe tsy mpanota indray nareo zany nge vao mainka mbola marainy lainga anareo ihany tsy menatra amin'ny vadibady dela ohatra mpanao politika zavady mangatsika be moa tany dia somary ohatra manarakaraka le mangatsitry -10 degré any enjana be any -7 -10 teo foana zao ny température tany dia ohatra manarakaraka le koaka kely zany le mangatsika loatra tsy zakan'le vatana avy etỳ Madagasikara le izy mafy be dia atsika tena
ohatra misy nify manaikitra eny amin'ny tongotra kakabe zay rehefa miditsy ny trano fa feno fotsifotsy be ny tongotra sy ny tanana nefa ny anaty pataloha any anaty akanjo any akanjo mafana mbola misy fotsifotsy any mafy be zany io atsika io zany rehefa tena mafy be fa zay moa tena vao nahita an'le gilasy elanezy fa tena manaikitra ohatra n'ireny nify reny izy rehefa blindé be mihitsy nika zeny zany gantana natao fa tena tsara fadiran'ovana fa ianao koa moa manao asany eoso any andehanana dia tsy kivy mihitsy iny fa iretany eny any fa mafy le izy tsy moramora hoe anao ve tsy manao zay aloha dia tena tsy nazaka mihitsy zay mivady hoe mba nalandrana tsy nanao gantana fa raha dia ohatrany hoe misy manaikitra reny io tany io fa aingaikaingana nividy gantana aingana ty zay tsy nitondra an'izany vidy aingana teny amoron-dalana ty fa mba misy amoron-dalana fa ny sinoa no varotra amoron-dalana fa tsy zareo amerikana fa ny sinoa dia eny amin'ny sinoa no mividy ny amerikana indray tsy mivarotra amoron-dalana zany zareo anaty magasin be zareo no mivarotra zany zay any amin'ny let's travel reo mahita anazy efa mandeha let's travel fa aloha mbola tsy mandeha izy fa rehefa mandeha dia hitanareo eny any dia raha ny sary misy zany dia hoe Andriamanitra tsy miaino ny mpanota iza zany le miaino anareo dikan'izay fa tena mipetraka mihitsy nefa ianao dia mpanota foana hatramin'izay ary tena laza fa mpanota mihitsy anao hatramin'izay dia ahoana zany no laza fa tsy mpanota ity tsy efa nisy an'laingy anakaiky andray ve izay satria ny mpitondra fivavahana dia milaza fa ny vehivavy fa mpanota daholo ianao rery manao razana maningana miteny hoe zay tsy mpanota nefa le mpitondra anao ry miteny hoe mpanota fa zay le avinavina ary reto mpiara-dia amin'i Jesosy reto mpiavinavina mihitsy mpiaro dia voly mihitsy ny tena mahavoany zareo mahavoanareo rehetra rehetra efa fantatra zao fa tsy izy io dia mbola rovana ihany zay ny profa extraterrestre io ary extraterrestre tena mpandeha misaina mandeha misaina mihitsy io zay ny tena asany io satria na dia voaporofo zao fa tsy izy ny ataon'io Jesosy io fa dia mbola iretanao ihany tena miforitra eo akaikiny io mihitsy ianao mba mieritreretany tena izy mba mieritreretra ianao zay zay olona ny fanenay tany tena tsisy nahavaly mihitsy ny fa dia avinavina fotsiny hoe zay nanga tsy miova fotsiny amin'le anay hoe tsy izy ane io ataonareo io miaraka amin'ny atezerana be moa azay moa tonga ny liana hoe anao fampianarana spesial ho any Amerika mihitsy hitanareo tsara fa eny hoen'ny Amerikana eliano miteny amin'ny Amerikana rehetra miala amin'ny Jesosy fa rehefa teo any Amerika toy izao ihany fa raha mbola mietritra ho any amin'ny lantilanitra aza miaraka amin'io tsony aza miaraka amin'io fa nareo nge mba olona mirezaolina ihany ananareo ny fahaizana sy ny fahalalana sy ny fahendrena ahoana tsy atakanareo nyty hoe ny mpanota ho any amin'ny eny azay na mezaka an'io teny hoe tsy misy mpanota henon'Andriamanitra zany fa za mirediredy tsy de la folie ozy ny vazaha folie tena tsy izy mihitsy ny ianao da ohatra isantsika indray ny teny aza manome tenareo indray ary fa zava-doza ny miandry anao mpanota io fa ny fanovanao an'le anarana dia fa milaza fa mpanota ianao satria Yahosoa dia manala ny fahotana fa Jesosy koa zany mampanota olona tsy mitovy ireo ny dikan'izay ilazako anao fa tsy mitovy mihitsy ny Yahosoa amin'ny Jesosy satria rehefa en'le olona koa zany teny zany tany Amerika dia hoe io ny ohatsy izy fomba mitovy amin'le teto Madagasikara mihitsy mitovy mihitsy le toetrany efa nalefany Jesosy any amin'le olona hoe io ane mitovy le fientsona fotsiny mahasamy hafa anazy fa io anankiray ihany izy hoe non le niantona teo amin'le fijaliana Yahosoa no anarany fa Jesosy diso aloha zao anao anankiray zay ary le Yahosoa niantona teo dia niteny mihitsy ny aza manao teny intsony ka le Jesosy zay tsy niantona teo kosa dia miteny hoe manontany foana ianao ahoana ny ampitovizanao an'izany sary anankiroa zany nyray niantona nyray tsy niantona nyray miteny hoe aza manao teny intsony Yahosoa zay le Jesosy miteny hoe mahazo manota fa mibeba ahoana mampitovy ihany reo nefa ny soratra masina miteny fa raha mpanota dia tsy miaino Andriamanitra ahoana ny mampitovy andreo ny dikan'izay todika manokana amin'ny rehetra rehetra hoe olombelo eto ambony tany samy miverina ny sainareo amin'izay nareo nahita mihitsy ny tena nalahelo mihitsy na mety tena ho any amin'ny elo reto olona reto tena ho any amin'ny elo reto olona reto ary raha misy ny tena mifikitra mafy amin'izany Jesosy zany dia tany Amerika ny tena hita fa tsy te lala ninina mihitsy izy izy re aloha miady lahatra izy aloha mba miady aminao mba miady aminao dia tsy tantsony amin'izay zay mahina tezitra amin'izay izy ny anay ny anay foana miaraka miatizirina be amin'izay ny anay ny anay foana tezitra be amin'izay ka ina moa natao ina moa na tezitra moa tsy tezitra tsisy hidirana zany io dia
ny marina foana izy mbola manaraka lay le te hevona kely zaiko mangatsika be izy ary am'izay koa zay nadalo toturke moa zay taminy ao koa mbola glasiko ondray tsy nisy nezy fa tena mangatsika be mihitsy zay tanina rehetrarehetra zany tam'ity de mangatsika be asa ndeny amin'ny manaraka za koa miteniteny hoe ho any amin'ny glasy ake tena nita glasy koa ny teny izy fa tena oatra nenjana ihany le mipetaka ao mafy be alina izy toetsika any teny ary Korinthianina voalohany Korinthianina voalohany zany hoe ianao zany izy ny izy ny avy mandeha de tsy maintsy miteniteny foana ianao rehefa avy eo teneny olona ka zay nandefasana ty tonga teny dana jerevy daholy misy ahafahanao miteny anazy satria tonga ny farany de ty zany ny vavolombely ampangasi tsara anareo am'izay ty teny Elia ty nandeha tany Togo nahazo teny ny togoleny nandeha tany Komoro nahazo teny ny komoriana izy eo nahazo teny ny silamo tamin'ny alalan'ny Elia hoe verena de so adresinareo miantso Andriamanitra Abraham nareo tsy alano anarany fa iavahana anarany Andriamanitra Abraham jereo ary amin'ny sefer Torah mbola iverenatsika daholo reny mbola iverenatsika reny fa tsy koa hoe mandromandro eo am'izay ndreny raha tsisy mandromandro zany miaraka amin'ny Elia zany tsisy mipetrapetraka zany hatramin'ny farany io aza mbana tena ny andro zay ianao raha miaraka amin'ny Elia zany de tena ay piady zany Elia zany ny anadikazany azy zany hoe Elia piady ny dada Iavasy Joshua ny rany izy rery ety amin'ny planeta terre nareo ty ary tena mavita miady rery izy ho voninahitry dada Iavasy Joshua ary ataony Elia ho reharehany dada Iavasy Joshua mihitsy zay ataony Elia ity irery Elia ity fa manana dada Iavasy Joshua izy ary miady rery izy tsy maintsy mandresy ny voninahitra ny dadako Iavasy naniraka ary tsy maintsy voavalany rany Joshua zay nalatsy ny taon'ny azy fijaliana Elia ny anao an'izay Korinthianina voalohany toko fainina andininy fahasivy eno ingy ty teny ty moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina de toe tsy marina de mpanota zany ohatranao io ny olona tsy marina de tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra miomany ianao zany ianao tsy marina mpanota io ianao le miteny hoe tsy maintsy manota fa tsy lavorary zany ianao zany de tsy ho any amin'ny lanity lanita fa de fa mionona teny izao ataovy maximum ny adalanao fa tsy ho antsony ianao la ny andro ivavaka ao fotsiny fa hoe tsisy miaino Andriamanitra ary tsy manana akse makany amin'ny lanity lanita ianao tsy manana akse mihitsy ianao zao tena nisy olona nampaelana anaty parenthèse kely ty nisy olona nampaelana ty resaka hoe anderoplanina ty ka izy reto lehilahy marokanina anankiroa zay tsy haiko na maheno zareo de mety mahita na mandregna fa ny afrikanina moa tena tsy de tiany olona rehetra vo mivoaka amin'ny fahatra Afrika tsika zany ka hoe andeha ho any amin'ny fahatra reo mpanan-karena reny Europeana reo fa tena fanambahina zay tena nambanina mihitsy ny tany nambanina mihitsy fa tsy haiko nga mafa Joshua mihitsy nga mikapoka an'le olatra de miteniteny foana de manginaingina fa tsy mahasamy teny aorinany de zay fotsiny sisa nijerijirivana izy ary reto olona reto satria zay koa samy teny tena samy teny ary samy mamaly mihitsy ohatran'izao le sary de reto olona reto moa zany hoe tsy hitahony zany ny hotelany rehefa zany hoe taraiky zany le fandefasana an'le hotel ka izy tsy mahay miteny anglais de izahay no voatery niditra ntsehatra nanampy anazy satria hoe tapatapain'le mpampiditra atao amin'ny europlanina izany sy ny karazana zany hoe tsy mahafaka mandeha nareo de nala elo ianao amin'ny hoe ianao mahita hoe olombelona ty any an-tany lavitra de niditra ntsehatra zay mba nanampy hoe aiza le problème anareo zany satria izy roalahy tsy mahay miteny anglais tsy mahay miteny inona mihitsy rehetra tsy miteny anglais tsy mifandray mihitsy ny resaka de niditra tsehatra am'izay moa zany zay nanampy an'izy roalahy teo hoe io problème io aiza zany mba sy ho anay de ay zany hoe le hôtel zany tsy nandefa an'le taratasy an'le autorisation hoe amatanana ka raha vo tsy hita zany zay de bloqué zareo andeha aty Madagasikara zareo tao Istanbul zany io sary io nandeha de voatery zay nanazava tamin'le mpampiditra hoe aleo zany ho karakaraina le hôtel satria mbola misy adiny indray aleo karakaraina le hôtel satria izy lahy tena tsy mahafantatra le resaka mihitsy de reo olona be de be rehetrarehetra tao reo andeha roplan fa eo amin'ny roanjato io ngamy nisanay nandeha roplan dimipolo amin'ny zato teo satria feno mihitsy roplan tsy mba nisy nanampy mihitsy na ndray aza an'izy roa lahy
marokana reto lahy reto, fa izahay no niaraka ny karakara tamin'ny piaiza le problème niantso taty Madagasikara indray raha zay, de ahoana ny fipetraka an'ireto olona reto, satria izy tsy mahay teny anglais de tsy hitany mihitsy izy eo avaly teo, moa efa natositosiky le mpapiditra izy hoe mahazo mandeha nareo, de taitra izy lahy satria ratsy be zany hoe ny tan'olona zany no tavela anatin'ny port anankiray, aéroport anankiray, ratsy be zany. De gaga nefa de reto olona reto zao de milaza fabovavaka daholo fa navelany teo io olona io, tsy manisy ny raharaha fa izay rery no nitsangana nampy an'le olona hoe ho an'ny Madagasikara re olona reo andao ampiana izy. De izay no niantsoantso nampifandray an'le zareo tao Turkia amin'le teo hoe zao ny fandehan'ny papia, de niditra antsehatra teo foana zay mariky ny fitiavana sy ny hoe tsy tia mamela olona any amin'ny fahoriana zany, nasionay mihitsy zany le izy koa andeha automatika amina hoe ndao ampiana izy fa mampalahelo. De vita ihany moa zany ny taratasin'zareo de nazo afaka nandeha ihany le olona ny tafaraka aeroplanina ihany zay fa ny accident-nainga le taratasy taty satria le olona taty koa tsy mivaky loha. Tiako tenena anareo zany hoe tsy moramora ny zavatra rehefa misy problème zay. Zany aiza moa mandeha makaty Madagasikara misy problème ohatran'izany, raha misy problème anao de tsy avela mandeha. Manao ahoana zany no mpanota ho any amin'ny lanitra ny lanitra, elefa antena tiako apetraka fa akaty Madagasikara aiza anao ahoana ny fahasahotana hoe tsy eo akory ny hôtel efa tsy nazo nandeha anao. Ary marina aloha le réaction zareo tany Turquie satria ohatran'ny hoe lasa ohatran'ny hoe olona clandestin zany, fa zay efa mafantatra hoe tsy clandestin izy satria tena olona andeha hiasa ry zareo. Natsonaingana moa de voavaingana le izy, sosotra be le olona rehefa avy eo hoe tena mahafinaritra be ny nataonareo de niasa soa moa tsy de mila teratera fa de rehefa voavonjy le olona tamin'ny lozanaika nanjora satria ratsy be raha tavela tao efa nafinaritra fotsiny satria tsisy ny raharaha mihitsy. Manao ahoana ny fandehananao makany amin'ny lantilanty ianao mpanota io, zay ny tiako apetraka eto. Fa raha ny eto tany azy hitaingina aeroplan efa mahasalotonao ohatran'izany, manao ahoana zany ho any amin'ny lantilanitra zany, afaka miditra any ve ny mpanota, valiny no. Elahy tena miteny aminao fa tsy miditra an'izany ianao, lany andro eo fotsiny ao, tsy miditra an'izany ianao, tsy miditra an'izany ianao. Ary tena miteny marinanao mihitsiny tsy misy mpanota mahazo makany amin'ny lantilanitra zany. Zay le izy eto, ny olona tsy marina mpanota tsy mba andova ny fanjakan'Andriamanitra, aza mety fitanareo, fa de zay mihitsy le tena hoe aza mety ho fitany, aza mety ho fitany mpitondra fivavahana, aza mety ho fitany zay milaza famaitenin'Andriamanitra, fa zany ny soatra maso ny mpanota makany amin'ny elo ny dikan'io. Fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpakavadin'olona sy ny sodomita sy ny mpangalatra sy ny pierina ary ny mpimamo sy ny mpanaratsy ary ny mpanao ankirina de tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy makany mihitsy nareo, aza manantena ny hoany zany. Efa mitenareo mihitsy zany sotra masony hoe aza manantena ny hoany, tsy mahazo makany ny mpanota, tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny mpanota. Kategorika be zany teny zany, entitra zany teny zany. Io zany raha ianao zany mieritreritra fa ho any ny amin'ny teny le mpitondra fihavalanao, ianao sy izy miara-mitsipy makany amin'ny ela, tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny mpanota. Zay no tonga aloha teny hoe natsipin'i Jesosy any amin'ny elo daholo nareo zay nivavaka taminy, satria izy tsy mahazo makany, nareo koa tsy afaka makany. Izy ny lehibe ny nampanota anareo. 2 taona nareo nasainy nanota ary mibebaka foana, de tsy mendra zao ndray mbola miverina manota fanondroana ndray manampy ny fahotana hoe lasa tsy mpanota indray hony ianao, nefa ianao mpanota hatramin'izay. Zareo zay izy anainga nampanaoviny Jesosy ianao sy Jesoa anao, ho tsy tonga saina ihany ianao, mbola izay ihany no ankalainy nefa ny zatra marina ny teny nomeko anao. Ny olona ianao zany tena tsy manota intsony, sady tsy mahay manota ny tsisy trasy na ota, ary tsy mahay manao ratsy ny tsisy trasy na ratsy. Asiana ratsy indray ny marina, ary zay tsy mamety manao ratsy. Zany zao no exemple taminao zay tany Istanbul zao, zay tena nampy olona, fa nefa le olona zay milaza be dia be fa mivavaka, fantatra fa mivavaka daholo reo, jery fotsiny, nefa dia mahay miteny anglais sy mahay miteny frantsay ny be dia be ao, fa tsy miraharaha mihitsy.
fa izay le malagasy kely ambanina zay le tena nijoro irehare malagasy mihitsy zay mizendananay hoe ambanina mihitsy le malagasy fa tena vomay zay nitsangana tsara mihitsy hoe tsara ny firenenay satria voan'ny teniny Eosoa ary matoa ny fidiny Eosoa tsara ny dikazay tsy nanaiky nambanimbanina mihitsy zay hatramin'ny farany ary gaga mihitsy le olona nanaovanay anazy hoe nataonareo any raha vao mianatra manambanimbany dia tenenaiko mianana koa le olona rehefa tratra anaiky enga manaiky an'izany mihitsy fa tena enjana be ny fanambanina fa firenena tena nahita mihitsy zay na ahita mihitsy zay tsy manaiky ny fantantareko anareo reny moa sasany fa zay nefa le olona manambany ilo izy fa devolo manao anazy tsy hitany izy nefa ny milaza fa mivavaka nefa ny mpanota ho any amin'ny elo fa mieritreretany tena izy tonga Elia mahaiza mandinika tsara tsy ndriko tsara zay teny hoe tonga Elia mahaiza mandinika tsara ny endry mahita tany loza ka ameriny adala mandrosika vo teny farany mialohan'ny amaranantsika ny teny hojerevantsika am'izay ary ny teny hoe raha tsipiny Jesosy any amin'ny elo daholo na rehetrarehetra zay miara-dia amin'i Jesosy izy mihitsy manimpinareo any Apokalipsia 21-27 tonga vaketsika ity Apokalipsia 21-27 Apokalipsia 21-27 zavady indrindra ary tsy mba hiditra ao mihitsy zay tsy masina hitanao zany ny olona mpanota tsy masina tsy mahazo miditra ao amin'ny lantilanta mihitsy ny olona tsy masina izy soratra masina tsy mahazo miditra ao mihitsy ny tsy masina na izay manao vetaveta na izay mandainga fa zay voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana zay ny zanak'ondry any tsy mahazo miditra any amin'ny lantilanta mihitsy ny eninao tsy anao ilanta io tsy any mpitondra fivavahana tsy anareo olombelona fa n'le tompony ary ny tompony ilay masina indrindra Iahavano anarany Andriamanitra Abrahama izy ary ny zanany dia Yahosoa le maty teo amin'ny hazo fijaliana iny lay nyteny hoe iny zanany mahalala iny hoe iny zanany mahalala iny no nyteny hoe aza manota intsony fa le anao kosa miteny taminao le Jesosy tsy izy hoe manontà na i Jesoa manontà dia mibebaka rehefa avy eo taiza nisy teny miteny an'izany rehefa nodikodina ny teny maro misaotra masina mihitsy miteny hoe aoka ho tanteraka ianareo tahaka ny fahatanteranareo zany amin'ny lantilanta tsy vitandraha Jesosy mihitsy izany teny zany fa ny Jesosy dia zao kosa ny teneny hoe afaka manota ianao fa mibebaka rehefa avy eo mahazo manota dia mibebaka fa Andriamanitra fitiavana le Andriamanitra jereo zany hevin-demony zavakitsika ny teny eo Matthieu 5:48 ary amaranako ny teny Matthieu 5:48 dia mifarana hatreo ny fampianarana ny amin'ny voalohany hiditra amin'ny faharoatsika rehefa avy eo Matthieu 5:48 Matthieu 5:48 koa amin'izany aoka ho tanteraka ianareo tahaka ny toy ny fahatanterahany rainareo zay any amin'ny lanitra zava-be io aoka nareo ho tanteraka tahaka ny fahatanterahany rainareo zay any amin'ny lanitra lanitra lay dada Iava tanteraka rehefa ho any amin'ny tokoa ianao aoka ianao ho tanteraka oatra anazy ka izy ny tompontranoko lalàna ny tompotrano io ny tompotrano no miteny hoe za tanteraka ka rehefa tanteraka aoka koa anao tanteraka vao mahazo makaty amin'ny tranoko aty ohatran'izany io ary raha ohatra zao ny tompotrano miteny hoe tsy azo io foana sigara ny tranoko ka raha miditra ao anatin'ny tranon'lay tompotrano ny mifoka sigara roahany avy an-trano automatika zany fa raha tsy mandrokana io izy dia izy mihitsy nivendrina fa raha tena tompotrano no miteny hoe tsy azo io foana sigara ny tranoko ka miditra ao ilay vahiny mitondra sigara dia tsy maintsy roahany dia ohatran'izay dada Iava io masina izy tanteraka izy io hitantsika hoe tanteraka no zany aoka ho tanteraka oatra anazy koa nareo tahaka ny fahatanterahany rainareo zay ny amin'ny lantilanta raha vao tsy tanteraka dia tsy mety ilaina ny hoe tanteraka zany dikan'izay ary miaraka amin'ny Yahosoa rery ihany ny tanteraka dia zao ataon'ny Elia zao satria Yahosoa sy Elia anankiray ihany zay ataon'ny Yahosoa dia ataon'ny Elia zao ny fahatanterahany manatona any Yahosoa zay ny teny mifarana inona ny antsoko ho ataonareo miantso nareo rehetrarehetra olombelona rehetra aza mety fitahany Jesosy tsony fa atsipiny ho any amin'ny elo mihitsy ianao fa ndraikanao zay ny fanazavana
tena voafitaka ianao ianao tsy hoany lantilanta zany raha mbola hitady an'Andriamanitra ianao sady tsy mahita anazy ianao no tsy mahalala anazy satria zao ny mpanota dia sady tsy mahita anazy tsy mahalala anazy. Jaona voalohany toko fahatelo amarana antsika ny teny. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahadimy sy ny fahenina. Vakitsika ty aho voninahitra daday avasy Josoa. Ary fantatrareo fa izy no naseho anaisotra ny ota ary tsy mba misy ota ao aminy. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota, fa izay rehetra manota dia sady tsy nahita anazy no tsy mahalala anazy. Mazava-be io tenin'Andriamanitra io. Tsy nahita ny Andriamanitra io mpanota io mpitondra fivavarana io zany tsy nahita an'Andriamanitra zany io ary tsy mahalala anazy zany io. Mpiara-miasa amin'ny devoly io toriana aminao io Jesosy nao io tsy izy io. Ohatra hoe Elia mba moramora ny vavanao, tsy mety moramora tsony ny vavan'ny Elia. Ny vavan'ny Elia vao mafy ary mafy hatrany ny sofinao ny amboary amin'izay iaino ny famarinana. 2 taona zay nanaovana ny dadana Yahava. Dia hoe ianao rery vita inona ka za rery ny vita inona. Meko valiny foana ianao. Profan'izany zay efa miteny hoe aza te mijery tsony tele lokaly ianao reto Madagasikara any amin'ny internet mijery jereo zao ny akasiparana ataon'ny devoly ao. Na dia maty fotsiny hoe le emetera. Any zao akasiparana devoly zany. Ka aza mety mijery aza miantehitra amin'izany tsony fa ao ny internet mbola libre ny internet ifampiresantsika ifampijerevanareo aminahy. Hitanareo tsara ny saroko tendana mijereo nareo fa hafa foana ny mahita ny teny sy ny fampianarana. Zay zany ny fiarantsika indray tamin'ny teny io tia. Miraso tsiketra samy teny soa fa ny teny dia manao mihitsy hoe zay rehetra miaraka amin'io Yahosoa io tsy dadamala Yahava dia tsy mahay manota intsony. Zay mazava-be io izay rehetra mitoetra ho aminy dia tsy manota intsony. Io mazava-be ary tsy misy ota intsony zay rehetra ho aminy. Ary namafisiny eo amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy andiny fafito ambin'ny folo no efa kitsika ery amin'ny 7:20 moa zafady. Jaona voalohany toko fahadimy andiny 7:20. Fantatsika fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia tsy manota. Fa dia tsy mahay manota izay tena miaraka amin'io Andriamanitra io. Izay naterany fa dia tsy mahay manota intsony. Fa izay nateraka Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mahakasika azy kory ilay ratsy. Tsy afaka mikasika anazy tsony ny devoly. Zay ny tena teo hoe zanaky ny avo indrindra. Tsy voakasika ny devoly mihitsy izy. Sambatra be ianao rehetra ka tafaraka amin'ny Elia. Aty amin'ny Elia reny ihany ny atao hoe Elia dia ty hitanao sary ty arianinao feo. Zay miaraka amin'ity rery ihany amin'ity planeta Terre ty tsy mahay manota intsony. Tena miteny marina aminao aho. Raha navita zany nareo 2 taona zay tokony efa vitanareo io. Nareo tao amin'ny Jesosy ry Jesosy mahasamihafa. 2 taona nareo nge nampivavaka sy ny vavaka fa tsy afaka nareo le olona. Ianareo koa raha maza fa tsy afaka. Tsy izy nareo ny dikan'izay. Rehefa tonga kosa ny Elia afaka izay niaraka taminy ny endry mahita tany loza ka manatona ny Elia ny adala mandrosoka vody any amin'ny elo. Vidio izay tianareo amin'izay. Pikely famarana azy Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Izay rehetra nateraka Andriamanitra no tsy manota satria ny voly no toetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy satria nateraka Andriamanitra. Ny olona tena miaraka amin'ny Andriamanitra marina io mazava ny soatra masina. Tsy mahay manota intsony tahaka ny Elia irery amin'ity planeta Terre ity. Ary izay nanaraka ny Elia irery no nandray ny hery tao anatin'ny Elia izay avy any amin'ny Yahosoa ary nahatonga azy tsy mahay manao ratsy intsony 2 nisan'ny olombelona eto amin'ity planeta Terre ity miainao anatin'izany. Anjaranao koa miditra rehefa te hiditra ianao. Nareo ihany ve mankany amin'ny lanitra teny izahay irery ihany ary vita soni. Izay miaraka amin'ny Elia irery ihany amin'ity planeta Terre ity mahazo makany. Ny androny nareo tsy maintsy mpanota foana nareo. Tsy manana akse amin'ny lanitra zany nareo matoy izy niraka miteny aminareo zao mieritreritra fa tsy izy le anareo. Pisy loky ary mpisandoka io mody manao teny malefaka aminareo. Teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tanan'ny fony tsy ary saina. Za aloha mananitra andreo le menao ny mpitondra fivavahana ty malefa defaka tony. Mpiara-miasa amin'ny devoly inge io e. Teny malefaka sady tsara lahatra azafady. Teny malefaka
sady tsara lahatra no amin'ny tanany fonintsiary saina. Zany ngeny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Andreo efa kitsika teny zay. Azay efa tena marana antsika azy tanteraka zany. Any amin'ny Romanina film izy, Romanina 16-18 no vakitsika bokin'ny Romanina. Ho an'ireo mpiaino an'ireto mpitondra fivavahana mpanao teny malefaka reto, ity ny nomeko anareo mba ho tonga saina nareo. Ianao ety e, fa izy ireny Romanina 16-18, Romanina 16-18, fa izy ireny tsy mba manompo any Yahosoa tompontsika fa ny kibony ihany, ary teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tany fonintsiary saina. Ireo mpiaino an'io teny mandangolanga avy amin'ny mpitondra fivavahana raha Jesosy io. Zareo iny ataonao fa malefadefaka tay, ry afa malala ao amin'ny tompo sy ny maro samihafa. Amitakanao anipy anao any amin'ny elo iny sary iny, mba tonga saina e. Elia manao antsoavo amin'ny Amerikana, amin'ny Alemaina, amin'ny Frantsay, amin'ny Anglisy, amin'ny tsy haiko tsoa zay mpanaradian'i Jesosy tena mafana fohaninareo, amin'ny Brezilianina sy ny Portugais sy ny maro samihafa any. Verena amin'izay nareo makaty amin'ny Elia. Eno ny feon'ny Elia, eno ny tenin'ny Elia dia mba tonga saina amin'izay. Dia nareo rehetra manerana zao tontolo zao, na Indien nareo, na Togolais nareo, na Afrikana, Sénégalais nareo, na Afrique du Sud nareo, na Egypte nareo, na tsy haiko na Danois nareo, zay ny momba nareo rehetra any e, mienoa ny tenin'ny Elia nareo. Dia miraha soatsika samy hotahino soa, mazava zay teny zay hoe ny teny mahitsy sy marina inona amin'izay, lay hitondranao any amin'ny tena famonjena, ho any amin'ilay tena Yahosoa zay niantona teo amin'ny hazo fijaliana, fa iny ny tena niantona teo fa tsy ny Jesosy iny zany. Tsy nandatsaka ny rany zany iny olona anankiray fa pisoloky iny. Ny tena nandatsaka ny rany teo dia Yahosoa, ary miteny amin'ny hoe aza manota intsony. Fa zay rehetra nanota dia sady tsy mahita anany, tsy mahalala anazy. Le mpitondra fivavahana anao nge sady tsy mahita an'io Andriamanitra io, tsy mahalala anazy e. Raha zany izy miteniteny foana e. Manipy anao any amelatra an'io mpitondra fivavahana anao io nge, atsipin'io any amela ngena. Izy Jesosy mitovy larana, samy mpanipy olona any amela, izy Jesoa, mba tonga saina. Ny endry mahita loza ho ka mery, ny adala mandrosoka avo. Mirary soatsika etra samy teny soa, ho amin'ny fiarahana fampianarana manaraka, taontsika hariva afakary. So raha betsaka dada maray avandro amin'izany teny izany. Fa tena famonjena ity teny ity. Tena fanavotana. Antsoavo atao amin'ny olombelona rehetra. Hitodika sy hiverina ho any aminao. Mamalia vavaka dada maray avao. Mamalia antso ianao. Vonjeo ny olona. Vonjeo mba ho avotra izy fa tsy ho maty amin'ireo tevolo tsisy saina ireo. Dia ireo Andriamanitra tsy izy ireo. Vonjeo ny olona dada Yavasy Joshua. Vonjeo hatramin'ny farany. Voninahitra no mandrakizay. Aza atao mipetraka tsony izany teny izany raha tsy efa avy nampiasaina amin'ny olona rehetrarehetra izay tianao vonjena. Ary aza ataonao tafandry mandry izay mandre an'izao teny izao, ty izao fampianarana izao. Fa ataovy tena tsy tafatory-tsony, tsy tafapetraka intsony, fa iantsoantso ikarika ny Elia amin'izay hoe aiza ianao mba hamonjy ahy. Hitady anao izy dada Yavasy Joshua amin'ny alalako. Zany ny solo-tenanao ety, zany raha anao solo-tenanao dada Yava malalako, tsy Joshua malalako. Voninahitra nareo mianaka manakizay. Atoika fa tena maro ny andreny teny ary vovonjy ho amin'ny fiainana manakizay. Amin'ny anarany Yahosoa. Amen. Izay ny fiarahantsika indray tamin'ny fampianarana rana vavalo amin'ny folo iny. Miraha soatsika etra samy teny soa ho amin'ny fiarahana fampianarana manaraka filamotompo.